Malona izay fanindrena prime minister izay atrandrika nanao ny heviny mahakasika azy ity moa ny fikambanana ambalam-bahoaka. Ho an'izany fikambanana izany dia olona afaka manatanteraka ny vinan'ny fampandrosoana no tokony apetraka eo amin'izany toerana ny prime minister izany. Arahantsika eto izao manaraka izao ny akombovao manodidina izay. Ampirindra ny asan'ny fahefanam-panatanteraka, olona afaka manatanteraka ny vinam-pampandrosoana sy ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina no tokony eo amin'ny toeran'ny prime minisitra hoy Arsène Jean, filohan'ny fikambanana ambalam-bahoaka. Olona afaka hanatanteraka ny fampanantenana napetraky ny filoha tamin'ny fampielezan-kevitra izay nataony, satria anisan'ny antony fidianan'ny vahoaka azy izay fandarana azy izay sy izay programma izay ka ho anay tsy jerena antoko politika io na kolera politika fa hoe izay olona afaka hanatanteraka an'izay fampanantenany filoha tamin'ny vahoaka izay. Mandeha koa ny resaka hoe io hoe niterena sy ohatran'izay amin'ny fanesorana io fijerina ambalam-bahoaka anazy, dia zao hoe zay raha nieritreritra fa talohan'ny faran'ny taona ny tokony misy io zavatra io raha fijerena, satria zao napetraka ny fepotoana iny hoe anatin'izao volana iaraha tsika manko mora manadino e fa inoko fa ny mpanara-baovao miara-miara-madadidy fa nisy fepotoana nomen'ny gouvernement hoe eto ny hitsarananay dikany zany rarinao anara hoe miara-mametram-pialana aloha, dia zay mahavita ny tokony nataony zay mifanaraka tamin'ny fampanantenana meny filoha rariny raha mbola hotazono dia izao hoe rariny raha miara-mametram-pialana izy, satria miainga vaovao tsika hoe izany navita hotazonona izany tokony fahitana andraikitra hafa raha ohatra tsy mety amiy le andraikitra to mba arakaraka ny zava-bitany hoanay lojika ireny. Momaria amin'ny filohan'ny fikambanana ambalam-bahoaka izay anisan'ny manoana amin'ny filoham-pirenena Perinasa fa tsy misy fandraisany amin'ny fisinidinika ho amin'ny fampiavana-pirenena ny fametra-pialan'ny gouvernement ary ny fanofana izany.